Anareo androany ilay modely izay napetraka ao anatin'ny fampidirana nyrenitontsika hoe tokantrano marefo ny andrenivohitra hiditra ao anatin'ny fiariana iohitra ara-tsosialy sy ara-toekarena. Ny tanjona resantsika dia ro trano ireo a eto zao misy 28 ny trano eto. Ny vantana ho any akonina miarina dia misy hatrany amin'ny 200 indray ho an'ilay manao autoconstruction. Zay ny eto Fefiramanga ahitana université, ahitana zone industriel, ahitana tompo-pahasalamana, ahitana toerana azo ivarotana, tena garotiera sy na sekoly a. Dia zany rehetrarehetra zany manao endrika amatanàna vaovao azy ety ambanivohitra ary manaraka ny fenitry ny fanajariana. Ny akiray lehibe a zay ahitana 100 sy 100 tokantrano indray a miaraka amin'ireo fotodrafitrasa miaraka aminy aria Ambomiarina zay 50 km miala amin'ny heritsy atosika eo Ambomandro no asitsika azy. Misy le mponina ty toerana milaza hoe itondran'ny fanjakana 4000 aty amin'ny toerana ity. Tianay milaza aminareo a olona tokantrano vonina ny avitra ireo ary hitanareo hoe miditra ao anatina trano tsara tarehy izy a, manao fiompiana sy fambolena. Ny zanany miditra amin'ny EPP a hatramin'ny université mipetraka aty anatina programma fiavotana zany amin'ny fiainana fiarenana no atao aty.